Mbola ao ve ô? Ato ihany izaho ô. Vaovao tsara ihany no omena anareo ô. Ho sasantsika amin'izay ilay fory ary a. Efa masisosiso ilay izy dia tsy maintsy sasana aloha izany. Dia ohatran'ny ahoana ny manasa an'ilay izy? Efa misy savony natokana ho an'ny fory dia ireny no tsara atao mba hanasana anazy. Fa tsy atao be dia be ry zareo a. Fady savony ny any anatin'ny lalan-jaza any. Fa ao anatiny ao efa misy manadio ny tranon-jazantsika, ny tranon-jazan'ny vehivavy. Dia tsy voatery hoe tsy maintsy ahako andeha sasa kosikosehana be amin'ny savony dia amin'izay tsy masiso. Vao mainka io masiso sy hamoaka loto sy hidirana angano ao dia hiditra hopitaly any nareo. Fa rehefa manasa an'ilay izy dia rano matimaty aloha no atao. Rano matimaty no idiovana an'ilay izy dia avy eo kobanina amin'ny rano mangatsiaka. Tsy tena atao rano mangatsiaka be fa somary mangatsiaka. Mampatonga ilay izy atao amin'ny rano mangatsiaka dia ny rano mangatsiaka ry zareo dia mahasalama indrindra fa ny ho an'ny hoditra. Raha mandro isika, raha tiantsika ny hoe hanana hoditra malefaka, mandimandina dia rano mangatsiaka foana tsara mba hoe handroana dia amin'izay mba somary malefadefaka ny hoditra. Dia ny ary amin'ny four ihany koa kobanina amin'ny rano mangatsiaka. Dia tsy aletika mafy be any anatiny any ny rantsan-tanana fa ny aty ivelany ihany no kosehina, no diovina. Dia izay. Isan'andro isan'andro dia mila tsy maintsy misolo silipo dia tsy maintsy sasana ihany koa ilay izy dia amin'izay manimanitra tsara. Ny rano tsy maintsy atao be dia be amin'izay mba milamina tsara ny vatan-dry, lasa tomaty koa ndry amin'izay fotoana izay. Dia izay ô! Raha misy fanontaniana apetraho amin'ny commentaire eo ny fanontanianareo na any amin'ny message privé fa valiana foana ilay izy. Mandra-pihaona ary tompoko ô!